am-poso. Baka koa am-poso ka Tsy ry hoe Avelao atao voalaza. Alinay baka am fils dibaka any. Zao le hitana am lala iny ko iny hoe aiza baka am-paosy. Fa ameko drala i amin'io tsisy kimiheny. Zaho koa ro menatsa anilany. Le hain'olo hoe zaho tsy afaky. Zaho henany zao ne serum avao sisa hapetako am vatako toy. Fe nareo miomana nareo tsy nahafaka ahy io. Nareo tsisy fo. Zay tsisy Le tsy hainareo va hoe toy olo hanavotsy firenena toy. Tsy Tsy maraka azo fa jereo. ny atao tsy afaka e. Efa ho an'ino? Non quoi Tsy engao izy mba vola fa maharary azy tenda mivolana Zao mbena. mitaho avy mbena hipaia drala. Paivako say Zany samby koa indro manisy satria zao zay eto zay manan-drala avao afaka am raha io ao. Zao amin'io fa namono fo fianara. Ny soloan-jalahy Eto tianareo. ny fanazavanao Zao koa Andriamatoa tsy hanazava Mpampihory. zao fa zao mila miala. Fotoagny koa laninareo eto avao. Zao no hafa koa sao ry maroanareo resaky. Zay bandy koa mila miala avao androany zay avao tsy haiko. Lafa ia koa tsy mety anizay tsika telo mifanatrika etoa. Le bandy toy tsy afaka fa zao ro afaka. Baka koa am-posiko, zay ro haiko. Baka am-poso. Tomany ela fa tsy faly. Eka baka am-poso. A Madagascar eto tsika zao. Raha Ty karaha am-poso manao. koa to fa salome. Eh avy etsy avy etsy avy etsy avy etsy nareo avy etsy. Nareo roa henany io samy mitovy apetrao ambany Zay eo koa karaha tsy ty atoroko mitovy anareo fa tsy zao mahita afaka androany io. baka. Nareo roa samy mitovy. Mitovy. Ia manabaka, ty tsy manabaka fe. Ty asa mandina anao henany io sy kilo-pouce na cash point. Soa manjoro karaha ty. Satria tsika mbena Madagascar eto. Madagascar fa zainao. Ampio jalanao avaroto avarotsinao ty. Lasa toy Asa zasanao. ty koa mantsy angako. Zaho koa mitia a, mitia malaky. La afaky baka hanao ino? Te tony afaky baka izay mbo zaho toy. Nareo vavy nantsanao reo koa. Am Facebook ao misy page zay. Bijoté frérot ty anarany. Misy fisata ao zay azahoako collier volafotsy. Fa misy toromarika arahy ty ao fa tsy atao fahatany. Ho antsika am Facebook ato, misy fisata ao am page Bijoté Frérot ao. Azahoanao volafotsy raha io. Collier pendentif, boucle d'oreille, plus crédit 5000. Fe ze olo telo be réaction am commentaire ndrozy ao ro mahazo loka volana henany zao. Fa condition, manisy j'aime, mi-abonner. Mahasorevanao namanao iaby iaby. Bakeo capturevanao raha vitanao rezay, apetsanao am commentaire publication ndrozy io. Tsy hitako tsy tokony hazava am fanazavako zay. Miala ho zay. Non, hazavano soa. Raha io zany mila mi-commenter iha. Mila mi-abonner iha, mila manisy j'aime am page io ao. Ka anara page io bijoté frérot. Fisa raha io, ze mihisa avao ro mahazo. Volafotsy raha io. Ka ndao tsika ry zalahy hihisa. Fa lahy mi-abonner page io, tsy raha tsy afaky baka fa afaky baka avao lafa mahay raha. Fa tsy raha satria zany raha tsy afaky baka izy, mila fahatany.